ivavaka isika rehetra. Misaotranao zay ry Jesosy fa nahatratra ity Pasika 2024 ity. Izay ahatsiarovana indrindra ny nandresenao ny fahafatesana ka nanavotanao anay ho afaka migeja ny fahotana. Dia ampio mandrakariva izay ry Tompo, ahatsapa ny asarobidiny zany voavela eloka sy voavitrao izany. Dia mamindrafo aminay ny fahotana ry Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana zavavaka izany. Amen. Soratra masina voalahatra hotoriana amin'izao aladin'ny Pasika izao dia araka izay voasoratra amin'ny filazantsara ny Marka. Marka 4:1 ka hatramin'ny 7. Toy izao no fivakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa afaka ny andro sabata dia lasa nividy zava-manitra Maria Magdalena sy Salome ary Maria reny Jakoba mba andeha hanositra ny fatin'i Jesosy. Ary noho ny maraina koa tamin'ny voalohan'andro amin'ny herinandro rehefa miposaka ny masoandro dia nakany amin'ny fasana izy ireo. Ary niresaka hoe iza re no anakidiny vato ho afaka amin'ny varavaram-pasana isolantsika? Fa noho nitraka izy dia indro hitany fa efa voakidiny ny ala ny vato, fa lehibe dia lehibe ny vato. Ary raha niditra atao amin'ny fasana izy dia nahita zatovo anankiray nipetraka teo amin'ny ankavanana, ny akanjo fotsy, dia talanjona izy. Hoy ilay zatovo taminy: aza talanjona, mitady an Jesosy avy any Nazareta, izay nombona tamin'ny hazo fijaliana ianareo. Efa nitsangana izy, tsy ato izy, jereo fa teo no nametrahany azy. Fa mandehana lazao amin'ny mpianany sy Petera fa mialoha anareo ho any Galili izy, any no ahitanareo azy arak'izay nolazainy taminareo. Amen. Velona Jesosy, eny efa nitsangana tokoa izy. Maromaro amintsika no mifampiaraba toy izany amin'izao Pasika izao. Ny antony dia satria izao zay no zava-dehibe mbanjintsika rehefa andro Pasika. Velona Jesosy, nitsangana tamin'ny maty izy, nandresa ny fahafatesana izy, avitra isika noho izany. Misy zavatra maro be mety anotokodonana ny saitsika ilazana fa misy diso tahaka an'izao ato amin'ny Baiboly. Reny olona ireny matetika dia mahafantatra tsara fa zay ny zava-dehibe amintsika dia ny nandresen'i Jesosy amin'ny fahafatesana, dia mitady zay fomba ampisalasalana antsika isika ka ampifiliana lalana antsika. Dia mila mitandrina isika amin'ireny. Tokony ao an-tsaintsika mandrakariva fa ny zava-dehibe dia izao nandresa ny fahafatesana i Jesosy, ary avitra noho izany isika, voavonjy isika, afaka amin'ny geja ny fahotana, afaka amin'ny fahafatesana mandrakizay. Zay ny zava-dehibe, tsy tokony isalasala amin'ny zavatra hafa isika. Zao anefa misy any isika indraindray resany zany fisalasalana izany ka mba hitondra zavatra anankiroa zay anisan'izay mampisalasala antsika ao androany. Apetraka tsara fa tsy zay ny zava-dehibe, fa noho isika mora misalasala dia omena ihany ireto zavatra anankiroa ireto. Satria zao, ny olona zay mampisalasala antsika dia tsy mino an Jesosy, fa isika zay mino no elingeleniny. Ka isika zany dia tsy tokony ho voa elingeliny ireny. Azo atao ihany ny mikaroka, ary ny zavatra omeko eto mety tsy afa-po atsika, ka mampirisika atsika mandrakariva hikaroka. Mety hoe manontany ny olona izany, manontany ray aman-dreny, manontany pastora, manontany mpampianatra sekoly alahady. Ka raha ohatra ka tsy mahafa-po atsika izany dia tokony tsy ampiozongozana ny fionoantsika izany, fa mipetraka hatrany ny tena tanjona dia ninona fa Jesosy Kristy no Tompo. Voalohany indrindra amin'izany ny amin'ity teny androany ity. Rehefa afaka ny andro sabata dia lasa mividy zava-manitra Maria Magdalena, Salome ary Maria reny Jakoba mba andeha hanositra ny fatin'i Jesosy. Eo aloha dia efa misy mampiozongozana antsika indraindray. Raha mijery any amin'ny filazantsara ny jaona manko isika dia Maria Magdalena irery no hitantsika voasoratra. Apetraka tsara hitantsika voasoratra, fa tsy akory hoe zay no tena nitranga. Inona le ampisalasalana? Misy miteny hoe diso ny Baiboly satria ato Marka isika mahita hoe vehivavy anankitelo no
nandeha tany amin'ny fasana. Any amin'ny Jaona indray isika dia mahita vehivavy anankiray ihany, noho izany dia mifanohitra amin'ny baiboly. Dia izao tony tsara antsika mijery natao amin'ny baiboly. Marina tokoa fa Maria Magdalena irery no hitantsika voasoratra hoe nakany amin'ny fasana tao amin'ny Jaona, fa tsy midika mihitsiny izany hoe tsy nisy olona niaraka taminy. Ireo mpanohatra ireo dia samy manana ny tanjony rehefa manohatra amin'ny boky izay tsy voatery hitovy. Raha tsika zao mahita zavatra anankiray nitranga, ohatra hoe accident tany amin'ny arabe, dia samy manana ny fomba fitantaran'iny ny mpanao gazety. Le mpanao gazety anankiray zao mety misy olona anankitelo zao naratra teo, fa le anankiray izay naratra mafy ny tian'le mpanao gazety anankiray tantaraina ohatra, dia tsy midika zany hoe tsy nisy hoe anankiray ihany no naratra teo. Le mpanao gazety anankiray indray tsy misy olona tiany tsindriana manokana fa tonga dia izy teny mihitsy ny tiany teneny hoe misy olona anankitelo maratra teo izy. Dia tahaka an'izay koa tena. Tsy hoe rehefa milaza Jaona hoe Maria Magdalena irery nakany am-pasana dia tsy midika zany hoe tsy nisy namany izy tamin'io. Fa ho an'ny Jaona manokana dia ilay resaky Jesosy tamin'ny Maria Magdalena izay nijanona teo avy eo no tiany tsindriana, dia tsy tiany resahana firy ny amin'ny Salome sy Maria renin'i Jakoba. Fa tsy hoe akory hoe rehefa tsy voasoratra ny amin'ny Jaona io dia diso. Mila ohatran'izany tsika rehefa mamaky ny soratra masina. Raha tsy vitantsika izany dia azontsika atao ny mamaky boky, azontsika atao mijery amin'ny internet, fa mitandrina kosa nefa satria misy zavatra tsy kristiana amin'ireny. Dia ny tsara mandrakariva aloha zany raha amin'izao taonantsika izao dia manontany ny ray aman-dreny am-banahy. Izany moa dia izany mihitsy ny ataoko. Manontany ireo mpampianatra sokolady tamin'izany ireo mpampianatra sokolady nampianatra anahy, efa na dia tsy mpampianatra anahy ary dia nanontaniako hoe mba hazavao kely aty fa tena tsy azoko mihitsiny. Misy pastora anontaniako, andraindray tsy afa-po mihitsiny fa rehefa aty aoriana aho dia mbola mikaroka hatramin'izao ary mbola mikaroka. Fa ny zava-dehibe amiko dia izao, velona Jesosy efa mitsangana tokoa izy. Anankiray hafa koa izay mampisalasala antsika hoe Jesosy 3 andro tao am-pasana, maty andro zoma, mitsangana alahady. Iny koa dia mampisalasala maro iny efa ahoana koa zany. Dia izao tahaka an'ilay teo any dia jerentsika inona ny zavatra tian'ny mpanoratra ho tsindriny. Dia ny mpanoratra rehetrarehetra, ny mpanoratra ny filazantsara hevitra zany dia nampiasa ny fomba fanisa andro jiosy tamin'izany fotoana izany. Ohatra fotsiny izao hoe ny andro voalohany zao, ny andro voalohany amin'ny herinandro zao dia ny alahady. Ho antsika dia tsy izay loatra ny fiteny fa ny alatsinainy zao ohatra mahazatra antsika. Fa mila mijery tsika ohatry ny ahoana moa fa momba ny isan'andro tamin'izany dia izao, ho andro zareo ny andro voalohany dia ny alahady, ary ny andro faafito dia ny andro sabotsy. Ary ny fomba fanisan'ny andro koa dia manomboka amin'ny 9:00 matomasoandro rany ka hatramin'ny le 9:00 manaraka iny. Manomboka zoma hariva zany, zoma amin'ny 12:00 lay mahazatra antsika io. Manomboka zoma hariva le amin'ny 9 mahazatra antsika iny zany zao. Dia efa sabotsy tamin'ry zareo jiosy. Dia mandeha iny zoma hariva amintsika iny ka hatramin'ny sabotsy maraina amin'ny 9 iny, izay efa sabotsy amin-jareo, dia hatramin'ny sabotsy hariva amin'ny 9 iny manomboka dia efa alahady ho andry zareo jiosy. Ho antsika iny mbola sabotsy fa ho andry zareo dia efa alahady. Zay ny fomba fanisa jiosy tamin'izany dia zay ny raisiny. Dia ho an'ny jiosy koa rehefa misy andro anankiray itsahana dia efa raisina feno izany. Noho izany zoma manomboka ny 3 Jesosy ny maty ka hatramin'ny 9:00 efa andro anankiray izany. Sabotsy ny zoma hariva le amintsika iny manomboka amin'ny 9:00 ka hatramin'le sabotsy amin'ny 9:00 iny sabotsy ho an'ny zareo andro anankiroa zay. Dia manomboka le sabotsy amin'ny 9:00 indray ka hatramin'ny alahady amin'ny 9 ho antsika iny, dia indray dia efa alahady ho andrareo andro 3 izay. Zay ny fomba fanisa andro jiosy. Zay ny mahatelo andro anazy. Mety mbola misy marobe ny zavatra mampisalasala antsika ankoatra andro anankiroa fa izao. Mazotoa miandrakariva ry Sikolady Malala, mianatra ny soratra masina, mikaroka ny ten'Andriamanitra mandrakariva. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, mba fitiavan'Andriamanitra ny firaisana sy ny fiombona amin'ny fanamasina ho amintsika rehetra ny atra amin'izao mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Velona tokoa ianao ry Jesosy, nanavitra anay tamin'ny fahotanay. Dia pio mandrakariva izahay, tsy voarebirebin'ny devoly amin'izay zavatra mety tsy ampino anay izany, fa ianao izay nanavitra anay mandrakarivany no ino anay. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovana zavavaka izany. Amen.
Toronto, c'est une école spécialisée pour les sourds et malentendants, ici aux alentours de Thomas. C'est une école du niveau primaire. Il y a la classe préscolaire, le niveau primaire. Et après le niveau primaire, ces jeunes-là, ils voudraient continuer en cette classe qu'on appelle classe pré-professionnelle pour apprendre un peu le métier. Réunissons-nous dans la prière. Merci Seigneur, car nous pouvons voir ce nouveau Pâques 2023. Car tu nous as bénis, tu nous as sauvés du péché, tu nous as sauvés de la mort, car tu es mort pour nous. Apprends-nous à toujours reconnaître la valeur d'être pardonnés de nos péchés et apprends-nous à toujours ressentir en nous ton amour. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. En ce dimanche de Pâques, l'écriture sainte qui nous sera donnée est écrite dans l'évangile de Marc. Marc chapitre 16, verset 1 au verset 7. Marc chapitre 16, verset 1 au verset 7. Voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. Quand le jour du sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques, et Salomé achetèrent des huiles parfumées pour aller les mettre sur le corps de Jésus. Très tôt le dimanche matin, au lever du soleil, elles se rendirent au tombeau. Elles se disaient l'une à l'autre, « Qui va rouler pour nous la pierre devant l'entrée du tombeau ?» Mais quand elles regardèrent, elles virent que la pierre, qui était très grande, avait déjà été roulée de côté. Elles entrèrent alors dans le tombeau. Elles virent là un jeune homme assis à droite qui portait une robe blanche, et elles furent effrayées. Mais il leur dit, « Ne soyez pas effrayés. Vous cherchez Jésus de Nazareth, celui qu'on a cloué sur la croix. Il est revenu de la mort à la vie. Il n'est pas ici. Regardez, voici l'endroit où on l'avait mis. Allez maintenant et dites à ses disciples, y compris Pierre, il ira vous attendre en Galilée. C'est là que vous le verrez, comme il vous l'a dit. » Amen. Jésus est ressuscité. Jésus est vivant. Certains d'entre nous, lorsque, en ce jour de Pâques, on se dit ceci. Jésus est vivant. Oui, il est bel et bien ressuscité. Voilà ce qui est important en Pâques. Il y a beaucoup de gens qui nous parlent des soi-disant incohérences de la Bible afin que nous ne croyions pas en Jésus. L'important, c'est de croire que Jésus est mort pour nos péchés. Il nous a sauvés de nos péchés et nous a sauvés de la mort. Et il est ressuscité. C'est ça l'important. Alors certains savent très bien que c'est la base de notre foi. Ils cherchent tout pour nous déconcentrer, pour nous mettre dans le doute. Alors il faut faire attention. En général, ils interprètent la Bible comme bon leur semble, et en entendant cela, on est dans le doute, et c'est dangereux pour notre foi. Alors aujourd'hui, je vais vous parler de deux choses qui en général nous mettent dans le doute. Vous ne serez peut-être pas satisfait, mais je vous invite toujours à faire des recherches. Des recherches personnelles. Vous pouvez demander à vos parents, vous pouvez demander aux autres responsables d'église, mais ne vous laissez pas amadouer, ne vous laissez pas dans le doute. Alors, tout d'abord, Jésus est ressuscité le premier jour de la semaine. Il s'agit du dimanche. Lorsque on regarde quelque chose dans la Bible, il faut toujours se mettre dans le contexte. Il faut toujours voir comment c'était dans le temps-là. Alors, les Juifs comptaient leurs jours à partir de 18 heures, c'est-à-dire au coucher du soleil, jusqu'au coucher du soleil suivant. Pas comme nous, à minuit.
Alors, si Jésus est mort le vendredi soir à 18h, à partir de là, c'est déjà le samedi pour les Juifs. Et ils comptent un jour, une partie de jour comme un jour entier. Donc, vendredi à 15h jusqu'à 18h, c'est déjà un jour pour les Juifs. Vendredi à 18h jusqu'à samedi à 18h, ça c'est un samedi entier pour eux, c'est un autre jour. Et samedi à 18h jusqu'à dimanche à 18h, c'est ça le dimanche, mais pour eux, donc c'est à samedi à 18h, c'est déjà le dimanche, et Jésus est ressuscité le dimanche, donc ça compte bien 3 jours, le vendredi soir, le samedi et le dimanche matin. Pour les Juifs, c'est déjà 3 jours. C'est pas comme nous comptons nos jours à présent, donc ne vous laissez pas amadouer. De même pour le nombre de femmes qui sont parties vers le tombeau de Jésus. Si on regarde l'évangile de Marc, il y a Marie de Magdala, il y a Marie, mère de Jacques, et il y a Salomé. Alors, si on regarde l'évangile de Jean, on va voir qu'il n'y a que Marie-Madeleine, Marie de Magdala. Alors, certains vont dire, mais la Bible est fausse. Là, on voit qu'il y a 3 femmes, et là-bas, il n'y a qu'une seule femme. Donc, la Bible est fausse. Il est vrai que les 4 évangélistes ont leur façon d'écrire. Et c'est justement la raison pour laquelle on met ces 4 évangiles dans la Bible. Car chaque évangéliste, chaque écrivain d'évangile a son propre objectif en ce qui concerne Jésus. Si par exemple il y avait un accident dans la rue et que 3 personnes ont été blessées, mais une personne a été gravement blessée, les 2 ont été blessés et une autre gravement blessée. Chaque journaliste peut avoir sa façon de compter les faits. Un journaliste peut, par exemple, préciser la personne qui a été gravement blessée. Un autre journaliste ne précise pas la personne qui a été gravement blessée, mais il précise tout simplement qu'il y avait 3 blessés. Alors cela signifie pas qu'il n'y avait qu'une seule personne blessée. Si on lit par exemple l'article dans le journal où que la personne qui a dit que une personne était gravement blessée, cela ne signifie pas qu'il n'y avait pas d'autres blessés. Mais le journaliste là veut tout simplement préciser qu'une personne a été gravement blessée. De même, Jean veut préciser le dialogue de Jésus avec Marie de Magdala après, donc il ne précise pas les 2 autres personnes qui étaient avec Marie. Cela ne signifie pas du tout qu'il n'y avait que Marie-Madeleine là. Mais il y avait également Marie, mère de Jacques, et Salomé. Marc veut préciser les 3 personnes, Jean, lui, ne veut préciser qu'une seule personne. Cela ne signifie pas que la Bible est fausse. Donc, lorsque on lit la Bible, on devra avoir qu'une chose importante, Jésus, notre Sauveur. Jésus est mort pour nous, Jésus est mort pour nos péchés, pour nous sauver de la mort et du péché. Voilà ce qui est important. Si quelque chose nous fait douter, il faut demander au Saint-Esprit la force de croire en Jésus. Et vous pouvez, comme je viens de le dire, faire vos propres études dans des livres, sur Internet, sans oublier le fait de demander à nos parents ou à quelqu'un à l'église pour nous aider. Ne laissez pas les autres nous mettre dans le doute. Ayez la foi, gardez la foi en Jésus-Christ, qui est mort pour nous sauver par son grand amour. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion avec le Saint-Esprit soient avec nous. Amen. Prions. Nous te remercions, Seigneur, pour cette parole que tu nous as donnée. Tu es mort pour nous. Tu nous as sauvés du péché et de la mort. Aide-nous à toujours nous souvenir de cet amour pour nous. Aide-nous à toujours à nous souvenir de la valeur de ce qu'est être pardonné de nos péchés. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen.
veriko aminao ity tantara ity fototriny aina fa tsy angano sanatry eny majitamizay Jeso zanakiny ray nonalolotrany rany mba hosorona nisika mpijalina mavitamizay raha mandrika tamin'izay vohitra izay ray Jesosy tamizay de niaritrany mahamay nonyotansikizay indro averiko aminao ity tantara ity fototriny aina fa tsy angano sanatry eny majitamizay Jeso zanakiny ray nonanolotrany rany mba hosorona Jalina mafitamizay raha mandrika tamin'izay vohitra izay lay Jesosy tamizay de niaritrany mahamay nonyotansikizay Life
Firene
makivy tsy mety sasatra sika tily miasa fatratra. Jésus leur dit, je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim, et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Et c'est ici la volonté du Père qui m'a envoyé, que je ne perde rien de tout ce qu'il m'a donné, mais que je le ressuscite au dernier jour. La volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle, et je le ressusciterai au dernier jour. Ainsi, nous n'allons pas entrer au ciel selon la façon des êtres humains, nous allons y entrer selon la façon de Dieu. La volonté du Père est donc que les êtres humains voient le Seigneur Jésus-Christ, croient en lui et soient ressuscités au dernier jour. Oui, la volonté de Dieu, de notre Père, est que tous ceux qui croient véritablement au Seigneur Jésus-Christ ne perdent jamais leur salut et qu'ils soient ressuscités au dernier jour. Une fois que nous sommes sauvés, nous sommes passés de la mort à la vie. Foi en Dieu.
RTL tsara. Kana dia kely indrindra aza no ny andohanao dia ho lehibe indrindra no hiafaranao. Joba toko fahavalo ny andinin'ny fahafito. Radio Teny Fiainana FM 91.2. Hita ianao anie Jehova ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehova ka hamindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao anie Jehova ka hanome anao fiadanana. Amen. Numeri toko fahaenina andininy fahaefatra amby roapolo hatramin'ny fahaenina amby roapolo. L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse lever la lumière de sa face sur toi et use de grâce envers toi. L'Éternel lève sa face sur toi et te donne la paix. Amen. Nombre chapitre 6, versets 24 à 26. May the Lord bless you and take care of you. May the Lord be kind and gracious to you. May the Lord look on you with favor and give you peace. Amen. Number chapter 6, verse 24 to 26. Misaotra anao re mihaino radio Teny Fiainana anako. Eny re bebea. Raisitsika mimarindrefy raika amby 7 teboka 2 megahertz zany a. Misaotra re.